Azo lazaina fa miankina amin'ny fiainana ny fananana itony lakile itony na ho an'ny fiara na ho an'ny trano izany dia ilaina foana izy ity ary tandremana satria indraindray dia tsy hita mora very kely. Izay indrindra no antony itondrananao an'ity fanadihadiana anankiray ity hoe tsara ny manao double na lakile anankiroa amin'izay mba tsy sahirana raha sanatria misy olana ilay iray voalohany. Des centres spécialisés en reproduction na clé ana fiara fa manao ny asa rehetra mikasika ny lakile na fiara na moto na trano ihany koa. Raha ny lakile tokoa dia matetika ilay lakile an-trano iny mahazatra antsika. Fatana nefa fa betsaka dia betsaka ny karazana lakile ary ahitana karazany maro. Ny tena spécialisation anay zany dia mispécialisé amina clé ana fiarakodia. Alohan'ny anao duplication ana clé ana fiarakodia anankiray dia mila fantarinao hoe inona aloha le type an'le clé. Ohatra zao zany rehefa mandidy clé radial anankiray présentena io le lakile efa fampiasan'le olona sy le lakile vaovao. Anao copie an'le clé zany zao. Eo amin'ny endriny koa dia arak'izay nambara izay fa samy manana ny hanitra ho azy ary arakaraky ny mahalafo ny fiaranao lafo ny lakile. Izany hoe arakaraky ny mahavolenta ny fiaranao dia mifanaraka izay ihany koa ny vidin'ny fanaovana ny double na raha sanatria very mihitsy ary ilay lakile anao. Mety foana fa arakaraky ny modèle ny devis. Azo lazaina fa efa mivelatra isika eto Madagasikara mahavita karazana lakile maro na ireo izay hoe azo lazaina fa ika farany azy. Misy izy ny atao hoe clé simple. Clé simple zany tsy misy an'le hoe transpondeur na hoe puce izy tsika tonga dia voadidiny lelany ka mitovy amin'le échantillon nomena dia velona ny fiara. Misy indray izy ny clé misy puce, izany hoe misy codage anatin'le puce fantatry n'le fiara manokana. Ka raha toa ka tsy dupliquenao ilay puce miaraka amin'ilay clé dia tsy mahavelona an'le fiara mihitsy ilay lakile. Dia manarak'izay ny lakile complète ozy izy tsika miaraka amin'ny commande à distance. Lakile izy miaraka amin'ny puce miaraka amin'ny commande à distance. Rehefa manao duplication ana lakile anankiray zany dia raha toa ka misy puce ilay fiaranao nefa ianao nanao clé tsisy puce dia zavatra toy izao no mety mitranga. Nanamboatra lakile anankiray ianao nefa ny lelany fotsiny nataonao fa tsy nanao an'le ilay puce ianao dia vao manisy contact fotsiny ianao dia efa fantan'ilay fiara hoe tsy azo io lakile io satria tsy hitany eto amin'ny contact eto ilay puce. Ny fanambarana izay dia hitanao eo amin'ny tableau foana. Matetika izy misy sarina fiara, misy sarina lakile na sarina lakile fotsiny na mandefa message mihitsy izy hoe misy dysfonctionnement le anti-démarrage n'ilay fiara, izany hoe ny fahaveloman'ilay fiara mihitsy misy olana na tonga dia détecte izy hoe misy violation ka maneno tampoka ny alarme. Tsara foana no mikojakoja itony lakile itony mba tsy hoe mora simba, mba tsy hoe potika vetivetika, mila hay tsara ny mikojakoja azy. Ny fomba fikojakojana ny clé an'ny fiara anankiray zany dia maromaro ny zavatra afaka atao. Ny lakile ana fiara matetika dia silicone ny mandrakotra ny ilay fiara. Izany hoe raha misy ny hafanana na misy ny andriambavilanitra hoe somary misy hotanana dia reny afaka mandomage any ilay partie ana silicone ireto, izany rehefa mandeha fotoana. Manarakarak'izay ny resaka porte clé. Ity clé ity zany rehefa clé normale ohatr'izao izy miaraka amin'ny commande dia manana tendance foantsika hoe anisy porte clé maromaro. Dia nefa izay tsy tian'ilay clé loatra. Rehefa ampiasaina ny clé, ampiasaina amin'ny fiara iray ka mitambesatra loatra ilay porte clé dia possible
manimba ilay fitazomana ny ilay lakle ka lasa mety hiampitsoka anazy mihitsy zany hoe niala tanteraka mihitsy ny lelan'ilay lakle sy mivatan'ilay lakle. Tena miankina manaina tokoa izany hoe lakle anao izany na ho an'ny fiara io na ho an'ny trano. Ny tsara indrindra raha mbola tsy very ilay lakle aleo manao ny double ny avy hatrany na manao ny fandroany avy hatrany mba tsy hisian'ny olana.